Simoji manolotra anao ny LJT. Shampoing no manolotra anao ny LJT. Matsiro irina andro na tsina vovotsira Tata Salt. Tata Salt manolotra anao ny LJT. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. LJT, miaraka amin'ny El Maleka. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanmen dans LJT. Kistek Supreme Center, Beurir Kebok 501, 4e étage. Vous présente. Talata fa 17 ny volana mia miarabantsika rehetra mpanaraka ny Dreamina tonga soa ato anatin'ny LJT. Miarabany pijerer dia manasa anao mpanajana tsy hisaraka aminay hatramin'ny fiafarana izao LJT izao. Ao anatin'ny tapany faharoa andrayan'ny Cyril isika, anatin'ny tapany voalohany kosa dia matombontsika avy hatrany amin'ny actu. Ary miaina sy miary mandrivon'ny vady. Toute l'actu en toute sérénité avec les assurances Ary. Eo amin'ny lafiny toekarena avy hatrany dia mila ampahafantarina ireo mpamatsy vola ny Madagasikara ilay politika ankapobeny ny fanjakana. Izany dia mba ahafahan'ireto farany mijery izay tetika sahovatsian'izy ireo vola hanatanteraka io famelabelarana io ny Prime Ministra amin'ny herinandro avy izao. Eo amin'ny lafiny sosialy no mila fanarena tanteraka ankehitriny raha ny fanazavana nomeny Prime Ministra hatrany. Anatanteraka fionana amin'ny mpamatsy vola amin'ny Madagasikara amin'ny Prime Ministra Colo Roger amelabelarana ny momba ny politika ankapobeny fanjakana. Namafisin'ny voalazan'ny masovon'ny vondrana eropeana Leonidas Tezapsidis fa ny 5 Jona izao no anaovana izany fionana izany. Miankina amin'ny fanaovan'ny Prime Ministra io famelabelarana ny politika ankapobeny io no ahafahan'ireo mpamatsy vola mijery izay fandaharan'asa mety amin'izy ireo sy tia novatsiana vola. Raha ny laharam-pahamehana araka ny fanazavan'ny Prime Ministra dia ny lafiny sosialy. Miady amin'ny tsy fisian'ny fandefalemana, miady amin'ny fahatrana, ke tsy maintsy atao miaraka izy ireo. Dia ao koa miady amin'ny fijaliana isan-karazany hoe sosialy fahasalamana moa ny aloha dia hiady ho an'ny fahasalamana mafy mihitsy azafady mihitsy amin'izareo izy mbola tsy natsapa fa hoe ny fahasalamana ny zava-dehibe voalohany indrindra. Ka ny ady io ny zavatra hoe laharam-pahamehana hoa ka ao koa ny fihavanana Iankina ny toekarena ny fahasalamana raha ny fanazavany isan'ny tsy mahabetsaka ny mpizahatany ohatra eto Madagasikara ny fisiny ny tazo mahery aretina izay mampatahotra ireo vahiny indrindra. Tsy maintsy ampitomboana ny ezaka efa vita amin'ny ady amin'ny tazo moka mba hamongorana io aretina io. 3.5 miliara ariary ny famatsiam-bola azo Madagasikara avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena entina miady amin'ny aretina tamin'ny dia ny Prime Ministra farany teo tany Genève Suisse ka isan'izany ny tazomoka. Eo amin'izay politika izay dia efa niantso ireo ministera voakasiky ny olan'ireo mpianatra ny majanga ny Prime Ministra mba andray ny andraikiny sy hitady vaaolana isan'izany sy ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika hanangana vovonana iraisana ireo ministera ireo isahana io olana io manokana. Efa nifampidinika tamin'ny solotenany mpianatra sy ny filohan'ny oniversiteny majanga ny Prime Ministra ny ainona ny olana misy any an-toerana hoety iwarantsika ny fanazavana nentiny Prime Ministra hatrany. Ny olona rehefa fantatrareo moa dia hoe momba ny hoe tsy fisia tsy fahampihany trano ho an'ny mpianatra. Ny aona amin'olona mpanamboatra trano mora momba ny mpianatra any tany andafa zay mbola sy niteneniko aminareo tamin'ity angamba ary izy ireo koa dia efa vonona ho tonga aty amintsika ieritreritra hoe manahoana ny fomba anaovananio aingana anamboarana n'io trano a tsy ampy amin'ireo oniversité ireo.
Fa eu amin'ny lafim-bavao fa kosa nisehoana horohorontany tany Ambatomanjaka amin'ny faritra Ita 2.5 kilometatra amin'ny andrefana Antananarivo androany tamin'ny iray ora tolakandro latsaka 8:00 no nitranga ity horohorontany ity ary raha ny fanazavana avy any amin'ny Institut et Observatoire de Géophysique d'Antananarivo dia 4.5 eo amin'ny maritra efa Richter nitanjaka ity horohorontany ity nare hatra ity andrenivohitra azy ity horohorontany ity dia tsy mbola mafy io fihetsehan'io miankina amin'ny famafisan'ny fototra avtrasa toy ny tranona nitetezana ihany nefa no apotika azy ireo na tsy amin'izay amafy ny 4.4 izay tsy voazava akory ity toerana ity no nahitana fihetsehany tany tahaka izao raha ny fanazavany fano mpikarika ao amin'ny ioga tamin'ity volana ity izao indroa izao nietsika ny tany tamin'iny tasy iny tamin'ny 6 mai izao nisy anankiray a fa kely izy tsotra ambanino io ilay izy manétude à 3 le tamin'ny 6 mai Itasy zao anatin'le faritra misy horohorontany matetika eto amintsika zaona sismika ny filaza azy dia akoatra ny Itasy a misy koa hoe aloatra misy hoe famoizakova misy maromaro eo amin'ny lafiny sosialy hatrany ny sorona ary nalaina teo amin'ny toerana nipetrahany antaonany maro ireo mponina mipetraka amin'ireo trano sache ambadiky ny jirama eny Ambohijatovo omaly akoatra ity famindratoerana azy ireo ity dia nambaran'ireto mponina ireto fa efa fandiminy izao izy ireo no nikorotan'ny fivondronana teto amin'ity toerana misy azy ireo ity izany indrindra no anaovan'izy ireo antsoavo amin'ny fitondram-panjakana Ankoatra ireo trano miisa 20 izay rava tetsy ankadim-bahoaka dia isan'ireo voahilika teo amin'ny toeram-ponenany ihany koa ireo mponina mipetraka anaty trano sache sy baoritra ambadiky ny jirama ety Ambohijatovo raha nambaran'ireo mponina tetỳ an-toerana ihany dia tsy fantatra mazava ny antony namindrana azy ireo tsy afa nanoatra nefa ireto farany fa dia voatery niala teo ka izao nanorom-ponenana ary nandrafitra trano vaovao izao indray tsy manatompo aloha ny fahafantaranay azy a voatrany hoe isy lana azy hono izany dia izay no nanampidiany anay teto indray tsy fantatranay nefa raha tonga eto indray na hoe hoasolo indray na ahoana anta izany manta ihany e fa manana manana ihany dia zay ataova mpanankarena anay moa izany hoe midiny nareo dia midiny izay satria izay izany arak'izay moa hoe manana manana ihany manta manta ihany dia midiny eto izay manatanteraka an'ilay nanondrahananay dia zao izay manao trano soma tsara io a dia tsy fantatra indray ny azo anay raha pitsona raha afaka pitsa hoe ho avy indray ve ny fivondronana nakorotana anay manamafy ny amin'ny mety ho afitsoko ny fivondronana tokoa izy ireo satria raha ny fitantaran'ny mponina trany dia tsy mba misy fampilazana mialoha ataon'ireo fivondronana akory rehefa midiny ety an-toerana fa avy dia mandory ny toeram-ponenan'izy ireo na dia efa trano zarizary tahaka izao aza no onenany ireto farany tsy hanananay kara-panondro aho dia nidora amin'ny fivondronana teto ny kara-panondronay ny kopian'ny zanakay fantatra hoe na rehefa miakatra eto izy zany tamin'ny roa taona izy sa tamin'ny heritaona izy niakatra teto voaingana e fa ny fivondronana izany rehefa miakatra eto aminay eto dia manakorotana mandoro tonga dia mandoro tsisy atakandro izy zany fa tonga dia dorany daholo tokantrano miisa 20 moa izy ireo no monina eto mariana fa nanomboka omaly izy ireo no efa nandrafitra ireto trano sache ireto ary mbola nanohy izany io maraina io satria na trano sache tokoa aza no andrafetana izany dia tsy mora ny mitady ireo akory ilainy sy ny manangana azy hoy hatrany ireo mponina manao antsoaviny fitondram-panjakana araka izany ireto mponina ireto noho izao tsindry azolena mianjady amin'izy ireo izao eto ny fivelomanay eto izay mba mahita vola dia mba avelo izay mba hiaina malalaka eto mba tena mangataka mihitsy izay izany raha azo atao hoe mba hiaina malalaka eto amin'ity toerany ity satria eto ny mahavelona anay raha misy izany nilan'ny fanjakana ny toerana tsy midongo izay akory fa raha ohatra kosa hoe ho tany lava vola ohatra izao a dia avela izany mba hipetrahan'ilay olona sahirana izay izany tena mba angatahanay dia mba angatahanay izany a aloha izay mba hipetraka mpilaminana izany izay eto e satria raha tsisy anay izany ilay tanàna teto tsy ohatra izao tsy hitanareo hoe milamina madio ohatra izao mihitsy teto e mariana fa tsy avy eto andrenivohitra avokoa ny ankamaroana izy ireto fa ao no avy any Antsirabe ary eo kosa no avy any Mananjary leo ny fanilikiliana ataon'ny fiarahamonina tokoa izy ireto ka leo ny mionina amin'ny fitsondroana fako sy fibatana entana toy izay asa aman'olona nefa endrikendrehana ho mpangalatra fa malagasy misa 4 amin'izao fotoana no miaina ao anatin'ny tsy fampitsakafo raha nitatitra avy amin'ny PAM na ny fandaharana asa eo amin'ny firenena mikambana mikasika ny fanjarin-tsakafo
Oani eni mi se culti mea cana irai și eni am pita taf că manuca na dia isa ni sacan. Te afa ni reu piana cea mai de ani te cul ni ti fa pita caf. Nu mi fa sa ira na narapul la si rei ni reu rai manjen ni o na cea ni zanear. Dia mi se cam tad va vulan ha fa na mi antu can sa caf. Oani reu piana ci ti se culiti. Se culti mea cana ti se culiti ca nefa te anchi sa ira na nu te na mi anacetu. Europiana cea fi tunzat eto amni ti se culti, te umena sa ca fa toanju sa nanju. Nisi amni reto anchizi reto num ca anna ți fi din tam fenaran, ca lasa manap ni raia manjin num tad ful. Se anchi afa ca manu mi anaci in raia mzov ton, nu ni fi sin ni fan oanana arata ca fa to amni se culi. Tanzu ni tupun se culi amni u fan oanana arata ca fiu, ni altunga ni piana cea ifantu cam fenaran, si am plam țaina ni raia manjin nizi jeu. Ma tuna nu le se culi, de a nampi în reu achizi și arăcă să iră în etotă în an. Și aceea, pe de pe ești, răm țară, ați fi de înfenarana, nu nici să facă în răie mândreni. De bară în răm, mă nampi în răie mândreni, chiar am așa. Neasă în răie mândreni etu, de mă tombrichi, de mă nasă lamba, de mă mbuli anan. Ulana oani se cule nefa niftovan pinanana ampesaina izet smaraka ni isan pianac, nu ni amarun nekiz pe azi netom ni tituera ni ti. Isa ni ulana ianku, ni tfatu mumbana ni laksi i karakarana ni sakaf niru pianac. Eta eta ni tupun se cule raksa ni amptumbu niftovan ampesain, ni anitacha ni futchaf chas, ar ni amptumbu ni karaman pan pianac, izai miangnam ni sarapinaran pianac, ariv na timanzatu seriv isambulan, na ku aluț kel kel. De care am papi anor în pasilier, dar nici capetă în drum fa, ce mai ita să muncim dintre crizini, dintre cu ce fac orfa de n-am pe naiz, de 250 mila de timi al la rear în care am andur papi anor drum, mis papi anor și rizio fi tombe ful și avalem de ful. Am zofton, iza ni se cul și na asfana pina aveam ni pam, mana ni program alimentar mondial, iza e fan dar anasa ni firene n-am cheamă, n-am sana ni fan zarița caf, i titura pana piaza în Haiti, rani tupu ni se cul ian, nu ne-am tuchizan te oalu, ca acocea ni vari, te isa ni amasina ni se cul ian cu, ni menac, ni cub, ar ni vomen. Nuf nuf ni pam, ma oan matagas chiar ara a tău, ni anafona ni ți fan pizza caf, ca ți siniul la nona intzun na irai azi. À Madagascar, nous avons aussi un petit rêve, c'est qu'un jour, il n'y aura personne qui a faim à Madagascar. Il n'y aura personne qui a de l'insécurité alimentaire. Mariana Mufamiaina latsaka ni efatra arivo ariary isan'andro, ny roa amby sivifolo isanjato ny Malagasy ary tsy ampy sakafo avokoa ny valo amby roapolo isanjato araka ny tatitry ny solotenany pamy eto amintsika ihany. Ireo antontan'izy ireo dia samy mametraka ny Madagasikara ho isan'ny firenena mahantra indrindra atỳ Afrika. Manana toerana manokana eo amin'ny fiarahamonina Malagasy ny fitsaboana nentim-paharazana. Ny valopolo isanjato ny olona dia miantehatra amin'izay fitsaboana nentim-paharazana izay avokoa eto Madagasikara raha ny antontany isany navoaka ny vondrona iraisam-pirenena misarana ny fahasalamana handroany ary dia nisy ny fivoriam-be izay nataony astrama na ny fikambanany mpitsabo nentim-paharazana mikasika izay fitsaboana nentim-paharazana izay. Vola ny fitsaboana nentim-paharazana ihany hatreto no mahasana ary mahenika ny Madagasikara manontolo hatramin'ny taona 1978 sy arivo ka mandraka kehitriny raha nambarany sekretera jeneraly ny astrama na ny fikambanany mpitsabo nentim-paharazana. Tsy latsaky ny telo hatramin'ny 5 eo mantsy ireo mpitsabo nentim-paharazana isampokotany farafahakeliny eto amintsika. Ny valopolo isanjato ny olona rahateo dia miantehitra amin'izay fitsaboana nentim-paharazana izay avokoa raha ny antontanisana avoaka ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana. Mitana anjara toerana lehibe eo anivon'ny fiarahamonina tokoa araka izany ny fitsaboana nentim-paharazana. Tsy ireo rehetra mitonona ho mpitsabo sy mpanasitrana amin'ny alalan'ny ravinkazo anefa dia izy avokoa raha nambarany sekretera jeneraly ny astra mahatrany fa efa misy masotsivana manokana mihitsy ny amin'izany. Ny voalohany indrindra aloha zany dia toavin'ny fiarahamonina ireny olo ireny tsy ilay manao autoproclamation fa misy masontsivana. Inona ilay autoproclamation voalazako? Tsy rody tsy ventiny dia mipoitra hoe zany mpitsabo nentim-paharazana efa any aminareo tele izy vao hita efa ary izy vao fantatra fa ny olona tena mpanao azy dia ilay fiarahamonina hitanao fankatoavana fahatokisana vao misy olana na misy aretina mitranga dia hoe ary ihanina mahay an'io dia misy taratasy na imprime hitovian'ny olona zay miditra ato anatin'ny fikambanana. Ankoatra ireo masotsivana ireo
de la rampamiaina ihany koa ny fidiran'ireo mpitsabo nentim-paharazana ao anatina fikambanana ara-dalàna iray izay mivondrona ao anatin'ny fikambanan'ny mpitsabo nentim-paharazana eto Madagasikara na ny ANTM. Miisa 3000 moa ankehitriny ireo mpitsabo nentim-paharazana eto amintsika izay samy manana ny manavana anazy avokoa. Fa nisan'ny tsy afa-misaraka amin'izao fotoana amin'ny asan'ny fitandrona filaminana ny serasera. Fomba iray mahomby indrindra entina mampafantatra ny zava-bity izany fa indrindra koa hanentanana ny olona ao anatin'ny asa fampandriana fahalemana. Zandary miofana ho komandin'ny vondrotompilehovana no manaraka fiofanana ao Moramanga isan'ny anamafisina ao anatin'izany ny fifaneraserana amin'ireo mpanao gazety. Raha amin'ireo sampam-piofanana maro misy ao amin'ny sekoly ambonin'ny zandarimarim-pirenena any Moramanga ny CSC na ny cours supérieur de commandement, maro anefa ireo karazam-piofanana afaka ataon'ny zandary tsirairay toy ny fianarana ho lasa manamboninahitra izay iarahan'ireo zandary prinsipaly na koa ny fibaikoana kompanie ary ireo fiofanana manokana. Mitondra fanazavana bebe koa ny colonel Mamilson, komandan'ny ivitoeram-pampiofanana ambonina ny CES. Charte ny mahatsivana amin'izao satria mandalo concours daholo zany a ny fidirana atao amin'ny sekoly ambony gendarmerie-pirenena. Any hoe zany ianao na gendary hiditra ho iofa no manamboninahitra lefitra na manamboninahitra lefitra efa perinasa na manamboninahitra dia tsy maintsy mandalo concours zay vao afaka miditra amin'ireo stage rehetrarehetra atao amin'ny sekoly ambony gendarmerie Moramanga. Fiofanana ho anareo ibaiko vondrotompom-pilevana eny anivo ny faritra ao amin'ny gendarmerie-pirenena izay ny cours supérieur de commandement na ny CSC izay arahan'ireo manamboninahitra ambony ahitana malagasy sy teratany afrikanina ary komoranina ihany koa. Izareo taranja hamafisina amin'izany ny fifandraisana amin'ny mpanao gazety dia mpanao gazety ny Dreamine no nizaratra kefa tamin'ireo mpiofana mahatsapa tokoa ireo zandary fa tsy hafa misaraka amin'ny asany serasera. Ny lieutenant colonel Alain Gérardin izay mpiara-miasa avy amin'ny gendarmeria-pirenena frantsay no mampiofana azy ireo. En fait la première approche consiste en général à appréhender, c'est-à-dire à avoir tendance à reculer devant l'obstacle. En fait, ce qu'on essaye de leur faire comprendre, et ce qu'ils comprennent très bien, c'est que le journaliste fait son métier, de même que le gendarme, et que chacun a à y gagner en ce qui le concerne, soit pour informer, soit pour expliquer que la gendarmerie est vraiment une force dédiée à la sécurité publique au quotidien. Maharitra dimy volana ny fiofanana ho an'ireo ao amin'ny cours supérieur de commandement. Ny volana jolay izao no hivoaka izy ireo ary vonona avy hatrany sy amin'ny fibaikoana vondrotompom-pilevana na ny groupement na koa hitantana andraikitra ambony eo anivon'ny etamazoro. Any Antsirabe indray kosa dia napetraka ilay any amin'ny commune ambanivohitra Manandona district Antsirabe faharoa ilay antsoina hoe transparence et redevabilité sociale. Na ihany koa antsoina hoe tamberina andraikitra taky ny olom-pirenena amin'ny teny malagasy ny fikambanana afarsa no manatanteraka ny tetikasa izay vatsy ny PGRE ivola. Tafapetraka ny faran'ny herinandro teo ary ny komity izay anaramaso ny fampiarana izay fitondrana tsara tantana eo anivon'ny ity komina ity izay. Iray amin'ireo komunina mahazo tombontsoa amin'ny fametrahana ny mangarahara sy tamberina andraikitra takin'ny olom-pirenena vatsiny ny tetikasa PGDI ny komunina ambanivohitra Manandona ao amin'ny distrika an'Antsirabe faharoa. Ny fikambanana afarisa no manatanteraka ny tetikasa. Ireo fiaramonim-pirenena tao vakinakavatra zany zay niavan'ny asa akaiky tamin'ny afarisa no nanolotra sosikevitra hoe andao a ho tanterahantsika any amin'ny faritra Manandona le fametrahana nyity TRS na transparence redevabilité sociale ity. Noho ny fahitan'le fiaramonim-pirenena voalazako teo le fahavononan'le commune ampiatra zany TRS no resahako teo zany. Ary raha vao tonga ry zareo tompony andraikitra ny fampitafatafa dia resy lahatra tanteraka ny tenako satria efa atao anatin'ny fosiny saina ihany koa zany hoe mba hitondra ny mangarahara ho fampandrosoana ny commune. Ny fitaovana jelfi na jery silanja ho fanatsarana ifarombonana no ampiasaina amin'izany fampiarana ny mangarahara izany eo anivon'ny commune. Amin'ny maha ifarombonana azy dia takiana ny fandraisana anjara ny olom-pirenena eo amin'ny fametrahana izany fitondrana tsara tantana izany. Tafapetraka arankehitriny ny komity misahana izany eo anivon'ity commune ambanivohitra ity. No tanteraina ny sabosy teo ny fampionanaireo mpanolotra raha eo anivon'ny commune sy ireo solotenany vahoaka ao anatin'ity komity mpanaramaso ity.
Fa mbola lavitrezaka ny fampiarana ny mira lenta eo amin'ny sehatra politika eto Madagasikara. Zava-dehibe araka izany ny fanofanan'ireo tanora ivelan'ny tontolo politika mba hiatrika izay fitoviana izay ny mira lenta izay efa rafitra entin'ny firenekafa ho fanohitra amin'ny fampandrosoana. Mampiariary ny mbola mahezaka goavana ny fampiarana mira lenta eto amintsika ny tampandraisana anjaranyvehivavy eo amin'ny sehatra politika izay tsy misy afa-tsy 50%. Tsy nahitam-piovana io taio natahotry ny fifidianana aza, eina ihany koa ny tsietsehana afaka roa taona raha ny fanazavana nomen'ny TLVMF. Tanora lahy sy vavy miatrika fampandrosoana izay miara-miasa akaiky amin'ny EISA Madagasikara. De hoe mba isy lezay hoe mira lenta zany hoe de 50% lehilahy de 50% vehivavy na eo amin'ny mpitondra Madagasikara na eo amin'ny sehatra privé io na publik. De nefany raha ny salanisa misy amin'izao de 50% ihany raha amin'ny sehatra politika amin'ny ankapobeny no mandray anjara ny vehivavy. De zany hoe mbola lavitra be ilay ezaka. Nefany raha iraisam-pirenena de d'ici 2015 tokony ho tratra io tanjona 50% io nefa ny après amin'ny fifidianana mbola 15% ihany en général raha mitambatra ny eo amin'ny député sy ny gouvernement. Tanora manaraka fiofanana arakasa avy eo amin'ny sefor no nomen'ny TLVMF fiofanana androany mikasika ny lanjan'ny fampiarana ny mira lenta sy ny fiatrehana izany mba hahafana miditra amin'ny tenina fitoviana sy fampandrosoana. Ny tanora izay heverin'izy ireo fa any afaka nova ny ampitson'ny firenena iray. Tsisy mahasamihafa ny lahy sy ny vehivavy raha tsy ny amin'ny hoe voajanahary ihany. Dia izany hoe rariny tena rariny tokoa raha hoe ny lahy sy ny vavy no mitovy lenta eo na misetra rehetrarehetra eo amin'ny fiarahamonina. Eo amin'izay sehatra sosiala izay indrindra izany no hoe tianay hoe satria matetika dino ilay hoe ankizy ihany dia izay indrindra no hoe nisafidiananay an'ilay hoe sefora no anaovana an'ilay conférence. Mpianatra avy eo amin'ny sosiologia ny ankatso ireto mpikambana ao anatin'ny TLVMF ireto ahitana mpikambana 30 isa fampafitarana mira lenta amin'ireo vondrona sy fikambana maro samihafa no tena endreketan'izy ireo. Iverenana ny lafiny fampianarana sekolim-panjakana miisa 30 ao anatin'ny faritra 20 eto Madagasikara no mahazo tombontsoa amin'ilay tetikasa education numérique izay farimbonan'ny ministera fanabeazam-pirenena sy ny Orange Solidarité. Ity tetikasa ity dia nolotra fitaovana avolenta toy ny tablette, ny vidéo projecteur sy ny maro hafa ho an'ny mpianatra any amin'ny ambaratonga fototra sy any amin'ny ambaratonga faharoa fototra. Ankoatra ny rakibolana samihafa dia volavolaina ho hita amin'ny education numérique ihany koa ny fandaram-pianarana eto Madagasikara, indrindra fa ny taranja siantifika no tanterahana androany maraina ny fanaovantsoa ny ampiara-miasa teo amin'ny Orange Solidarité sy ny fikambanana samihafa miara-mombonantoka amin'ny fanatanterana ny tetikasa izay miompana amin'ny education numérique. Inany koa no antsika hivadika amin'ireo vaovao avy any ivelany ary voalohany horesana amin'izany ny vaovao avy ao Nigeria. Eo amin'izay indrindra dia nanambara ny tafika any antoerana fa efa fantatra ny toerana izay hitobiany ireo tovavy izay nalainy sekta Boko Haram ankeriny. Roa volana latsaka teoriny nangalana ankeriny ireo tovavy tao Nigeria dia nanambara ny tafika ao Nigeria fa efa misy mangirana ny fikarohana azy ireo satria fantatra amin'izao ny toerana tazomana ireo mpianatra misa 30%. Tsy mbola misy kosa ny vaovao feno nomen'ny tafika any antoerana mikasika ny fahitana ireo mpianatra voatazon'ny Boko Haram ankeriny ireo. Izany dia nambara ny filohan'ny etamazoriny tafika nabakabaka ny Nigeria fa ho fiarovana ny hain'ireo tovavy. Efa vaovao lehibe ny fahafantarana ny toerana nanatobian'ny Boko Haram ireo zanatsika. Avelao izahay hanatanteraka ny asanay, mampanantena kosa izahay fa hiverina soamantsara eo anivon'ny fianakaviana tsirairay izy ireo. Tsy ho azonay atao mihitsy ny aka azy ireo amin'ny alalan'ny hery satria mety hitarika ny famonoana indray izany ho ity manamboninahitra ity. Etsy an-dany dia manohy ny fanakianana ny fitondrana nigerianina amin'ny alalan'ny fihetsiketsehana ireo olona sasantsasany any an-toerana izay mahita fa mitavozavoza loatra ny governemanta amin'ny fikarohana ireo vehivavy voatazana ankeriny ireo. Ity farany izay fantatra izao fa nanaiky ny firotsahan'ny Etazonia, Frantsa, Royaume-Uni sy Israel an-tsehatra amin'ny fitediavany ireo mpianatra ireo.
Ny tany Ukraina kosa dia ady sy sary faran'izay matohina no nivoaka avy any Donetsk any atsinanan'i Ukraina nanapa-kevitra ny hiditra an-tsehatra tsinona ny fitondrana ukrainiana hiady amin'ireo mpamosaraka ny faritry Donetsk. Nandefa tafika tany an-toerana izy ireo anala ireo mpomban'ny Rosiana nigeza ireo toeram-panjakana samihafa ka olona efapolo teo no maty vokatra izay fidirany tafika izay. Nolazaina kosa fa taorian'izay dia tafaverina amin'ny fitondrana ukrainiana ny serana mpiaramanidy ny Donetsk amin'izao fotoana mbola mampitandri n'izy ireo fa ho an'ireo izay mitaky ny fahaleovantena dia ho apetraky tokony hametraka ny basy izy ireo raha tsy te ho faty, izay no fanambarana farana nalefa ny fanjakana ukrainianina. Inany koa ny antsika miady kely afaka fotoana fo isika dia andray an'ny Cyril ao anatin'ny masolavitra mivadika Rindratahiry Iverina ihany koa iresaka ny diary misy ny insolite sy ny zanam-pandaharana maro samihafa ho rindokambaritra.